raha ny vaovao azy moa dia hanomboka rahampitso ny fizarana ny vatsim-pianarana roa volana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo eny Ankatso eny sy ho an'ny politeknika eny Vodivorona no marian'ny tompona andraikitra avy ao ministera ny fampianarana ambony moa fa ny vatsim-pianarana roa volana ihany hatreto no zaka ny teti-bolan'ny ministera ny fandoavana azy ary efa nisy ihany koa ny fifampiresahana teo amin'ny rotonta ny 2020 ny volana septambra lasa teo izay ny makasika an'iny fa nisy kosa ny atrikasa ny tanterahana androany teny amin'ny Live Hotel teny Andavamamba teny sy nanangonana ny manahiran-tsaina moa ity fitoana ity nanomboka ny novambra 24 no nanatanterahana ny fanadihadiana makasika izany tamin'ireo faritra 12 manerana ny nosy. Ny voka-tsihirina sy ny fanalan-jaza no anisan'ireo manahiran-tsaina ny tanora ankehitriny raha ny fanadihadiana tafiditra ao anatin'ny tetikasa fanangonana ny manahiran-tsaina ny tanora no resahana izay nampiasaina ireo fitaovan-tserasera toy ny SMS, ny Facebook sy ny Twitter. Izay ny fantatra nandritry ny atrikasa izay notanterahana androany tetsy amin'ny Live Hotel Andavamamba. Tena manahira-tsaina ny tanora amin'izao fotoana izao ny raha ny fanadihadiana teny fotony sy tamin'ny alalan'ny internet dia voalohany indrindra ny voka-tsihirina sy ny fanalan-jaza izany hoe izay miresaka rehetra zany momba ny fahasalamana dia faharoan'izay mitambatra ny alcool sy ny drogue dia fahatelo izay miaraka amin'io ny sécurité miaraka amin'ilay alcool sy ny drogue dia fahatelo ny fialana amin'ny fianarana na abandon des études abandon scolaire ary farana fananan'asa amin'ny ankapobeny. Ity tetikasa fanangonana ny manahiran-tsaina ny tanora ity dia iarahan'ny Institut National de la Jeunesse, ny PNUD sy ny CNPC na ny Consortium National pour la Participation Citoyenne. Voalaza fa tsy ampy ny fifaneraserana misy eo amin'ny tanora sy ireo ray aman-dreny na ireo mpanabe ary ny ray aman-dreny mihitsy aza indraindray no manomevahana ny tanora. Ray aman-dreny fa misy ozy indraindray ray aman-dreny mihitsy ozy ny manome rabera sy tokan'ilay ankizy kely, ray aman-dreny mihitsy ozy ny maniraka an'ilay ankizy kely mandeha vidy-sigary sy ohatr'izay. Ary indrindrandrindra ny tena manahirana ny ankizy vavy sasany amin'izao fotoana izao ny ray aman-dreny mihitsy no maniraka mandeha mitady koresy. Ny ankizy hoe koresy moa dia hoe ilay vazaha ifandraisany amin'ny alalan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny internet sy ny isan-karazany. Ny fanadihadiana izay natao moa dia efa natomboka tamin'ny novambra 2024 hatramin'izao. Ny atrikasa nasionaly tanterahana dia natao indrindra mba andravonana ireo izay manahiran-tsaina ny tanora voangina hatr'izay. Ny tolotanana izay hoentin'ireo tompona andraikitry ny tetikasa dia ny anolorana ny fehi-kevitra amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera mian'ny tanora. Izy koa raha ny fantatra ny fifaninanana mikasika ireo paikady tsara indrindra azahoana hatramin'ny $5,000.